Ny ratsy a tsy kely lalagna fa tegna mila vigilance tegna mafy dia mafy atsika. Agnatin'ny fotoagna hoe fanomanagna ny Somaro zegny ma atsika, manomboka tamin'ny herignandro efa maromaro ny vahivina avy aty toerana. Ka mba ahafahantsika mitana an'le image zay hoe Nosy Be a tanàna mahay mandray vahiny a ary Nosy Be koa mba hoe hisian'izay fandriampahalemagna zay a dia atsika tsaraikaraiky ireo no tompon'andraikitra amin'ny toeragna misy antsika tsaraikaraiky. Ke zay izy zay hoe mila tegna mila mafy dia mafy a ny présence effective antsika. Indrindra ma ny mpitandro filaminagna maty ma no tegna anaovako an'izay hafatra zay. Satria maro dia maro zegny a ny olo, mety tsy ny avy eto an-toeragna io fa ny avy lavitra, tegna hoe minia andeha hagnano asa ratsy fodian-droa eto. Miaraka amin'ireo lehibenareo mantsy maintsy misy ny dispositif de sécurité zay efa napetraka, mino sy matoky za. Fa hamafisiny izay. Anjarantsika zegny mila tegna hoe mametraka an'izay vigilance zay. Maro ny ray aman-drenintsika koa na avy an-tanàna eto. Ke tsika tsy mila mba mila tsy mila mitsanga-megnatra tsika am raha zegny fa mila arovantsika le vahoaka izay fehezintsika ato ary anareo reo zegny ny tompon'andraikitra am raha jiaby zegny.